Voka-pifidianana amin'ny biraom-pifidianana 5000 latsaka amin'ireo 3852 manerana ny Nosy hatreto no hita etsy amin'ny Ceni Alarobia, 4 andro aty aorian'ny fifidianana. Mitarazoka sy tsy sahala amin'ireo kandidà ny fandraisana sy fikirakirana ireo vokatra. Miteraka ahiahy sy mampisafotofoto eritreritra ny tranga misy. Nampiantso fitoniana ny filohan'ny HCC na ny filohan'ity vaomiera mahaleo tena misahana ny fifidianana manoloana ireo karazana antontan'isa mivoaka ankehitriny. Mbola nitsabahan'ireo vahiny ihany koa ny raharaha tokantranon-dRamalagasy tamin'ny nanomezany lesona ireo kandidà sasantsasany. Ny marina tsy azo lavina, tsy mazava amin'ny olom-pirenena mihitsy hatramin'izao ny mampitarazoka ny famoahan'ny Ceni ny mpivoaka-pifidianana, na niezaka nanazava sy nanadio tena aza izy ireo nandritra ny tafa nataon'izy ireo ho an'ny mpanao gazety ny sabotsy faha-10 ny volana novambra maraina teo. Nolazain'ny Ceni fa ny lalàna no mametra ny fomba fiasany ary ny lalàna ihany koa no mandidy azy ireo fa tsy maintsy amin'ny faha-20 ny volana novambra ho avy izao no hamoahan'izy ireo ny vokatra vonjimaika tamin'iny fifidianana nanehoan'ny vahoaka ny safidiny iny. Ho tratra ve izany, hoy ny maro, tao anatin'ny 4 andro? Voka-pifidianana tamin'ny biraom-pifidianana 5000 latsaka no navoakan'ny Ceni. 10 andro sy 9 andro sisa ananany ve hahavitana hamoahana voka-pifidianana amin'ireo biraom-pifidianana 20 mahery? Ho hitantsika eto izany, hoy ny be vazivazy. Dia mampametra-panontaniana tokoa anie ny mahita ireo fitaovana na mpitaovana ireto RCRMV na ny Section de Recensement des Matériels de Vote sy ny isan'ireo olona miasa amin'izy ireny kanefa izy ireo no ain-dehiben'ny fikirakirana ny voka-pifidianana e! Dia izay ve no takatry ny volabe miliara ariary marobe narotsaka tao anatin'ilay sobika lehibe ho fikarakarana ny fifidianana? Fanamby masina ho an'ny tantaran'ny firenena ny asan'ny Ceni ka tsy tokony ho hamaivanina velively satria ny safidim-bahoaka no kirakirainy ary no avin'ny firenena sy ny taranaka mapar ho an'ny 5 taona manaraka indray. Amin'ny faha-20 ny volana novambra mifankahita e!